ahoana ny fomba ahafahantsika mamaha ihany koa misehatra io satria mitaraina daholo le mpisehatra amin'izao fotoana zao ny vahiny ihany koa mety ho atahotra wakati Madagasikara. Imaginetsika aloha atao tsara. Vahaolana momba ny tourisme atao. Imaginetsika aloha atao tsara. Satria imaginetsika io voakasika ny dolo zavatra rehetra. Imaginetsika atao tsara hoe tsika atokisana, tsika tsy mandainga. Important zay. Hoe zao nisan'ny coronavirus eto amintsika dia tenenina marina hoe zao nisan'ny coronavirus. Dia mba miezaka tsika zany manome image tsara. Satria raha vao ratsy le image tsika hoe ripaka be dia be ny olona maty Antananarivo dia tsy matahotra ny olona katy. Ka ny image atao tsara dia fehezina tsara le aretina aloha raha tsy zany tsy miainga ho resaka tourisme. Dia ny fivoahan'ireo anareo raha androany antsika ohatra raisitsika zao Tomasina zao fa tsara ny situation. Ekena fa mbola misy corona kely vitsivitsy fa talohany 50 isan'andro 80 isan'andro ny corona zao efa milamina. Dia za zao amin'ny place fitondrana dia bon nareo réunionnais misy vol direct makany Tomasina. Manova test nareo. Mahazo mivaly ny test makanisana Tomasina tsy tondra aretina izy olona testé. Dia ny olona vao Tomasina akany la réunion dia manova test nareo dia akany la réunion nareo dia sokafo. Ny fizahantany eto amintsika ny olona tsy andeha sambo akaty Madagasikara eny misy ny paquebot fa hoe andeha mandalo fotsiny le paquebot fa tsy hoe olona andeha hipetraka aty reny fa ny olona andeha aty passe 15 jours eto toerana tsy maintsy mandeha aeroplanina afaka sokafana tsara fa ny fanjakana matahotra. Fanjakana tsy navoafeha olona 20 avy any velany dia matahotra izy mifehy androany. Zany vao miresaka isan'andro amin'ny directeur général ny MSC zao volona andefa croisière aty ny Costa ko croisière volona andefa croisière aty fa ny fanjakanantsika matahotra. Misy zao tantsambo malagasy mbola any amin'ny 100 any tavelany velany. Dia reny tantsambo malagasy reny matahotra fanjakana andray an'zareo aty. Efa nisy telopolo zao teo ny tantsambo MSC tonga dia voakarakara tsara. MSC ny mandoany le frais mandoa roplanina anankiray vonona izy andoany le frais ho andefasan'le tantsambotsika malagasy tavelany velany ary andoan'le mise en quarantaine eto fa le fanjakana antsika mihitsy vao misy zavatra vaovao dia matahotra satria izy tsy zatra mbola tsy niaina resaka valana retina le fanjakana ka izy tsy andrasana aminy zay fa ny andrasana aminy enoy ny mpiasa ny fahasalamana. Ny mpiasa ny fahasalamana mahay hoe zao ny fomba fijerena fa ny mpiasa ny fahasalamana tsy enona. Dia zay ny tonga antsika sahirana. Miresaka an'izay ianao dia nitsaroko aloha misy an'le programme goavana be izay ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao le matoro Ratsiraka hoe hanangana reny hôtel 5 étoiles lehibe reny io ary zao fa atao ohatran'ny hoe nisy arabo ihany koa zany tonga teto amintsika zany hanangana an'izay hôtely zay any amin'ny faritry Menabe any asa raha fantatrao ny fantaniana tiako apetraka dia hoe inona ny tokony lalàna mifehy an'ity resaka fandarana amin'ny resaka fizahantany ity non problème fizahantany voalohany karazan'olona sahala aminao ahoana zany tokony azo an'le sehatra amin'izao fotoana izao sa hoe manao ahoana somary betsaka ihany mpandrary malagasy somary voatosy-botanana ao anatin'le izy efa nitantana ny département io ianao no zavatra tsy mety atao amin'ny fanjakana zao dia betsaka le olona investisseur teto an-toerana rendray atao ankilabao fa malalaka sy mangarahara ve ny fangatana n'izay zavatra dia ny tany tadiavin'zareo indray amena olo-kafa zay mbola tsy nakaty dia za mahita hoe tsy dia madio zay zavatra zay satria mety business io anivon'ny fitondrana zany zavatra ratsy zany. Ianao mila manome tosika ho an'ny mpandraraha malagasy. Tsy ianao indray androany hoe amorona usine anao automobile dia mpandraraha malagasy ny afaka asianao mamorona usine anao automobile anafatra moto indray ho fanjakana. Mpandraraha malagasy be dia be manafatra moto donc zany tsy tokony anao concurrence amin'ny olona eto an-toerana fa ampiroborobo ny toekarena eto an-toerana zay zany donc zany tsy mangarahara reny aminy tena zavatra misy mantsy ohatra tena tsoroko aminao le fantania za ohatra gasikara manana mpiara-miasa avy any ivelany ka hanangana reny complexe hôtel 5 étoiles reny zany efa tsy akaiky amin'ny fitondram-panjakana mety tsy azo vana ao anatin'ny sehatra mifandarana an'le izy tsy maintsy ny olo akaiky ny fanjakana foana ve le matoro Ratsiraka tsy vo zao misy an'izany zavatra zany fa sy fitondrana fandimbe no mahazo an'le marché tena grave mantsy zao gasikara akaiky ny fanjakana le olona dia nahazo marché ohatra nahazo tany ohatra
dia rehefa miova le fitondrana dia enjena amin'izay n'olona iny. Zay ny tena gravy eto amintsika. Zay ny tena gravy eto amintsika. Donc zany a ohatrany hoe za zao mahita fa enjehan'ny fanjakana ny orinasa Ravinala airport satria hony a tsy momba an'io fitondrana satria fitondrana talona no le Ravinala airport tsy normal zany. Tsika zany raha vao mbola hifanentsika eto foana dia tsy androso mihitsy ny firenena. Ary ny fitondrana raha vao nitanjona any a anankarena eo am-pitantanana fa tsy mitsinjo ny vahoaka malagasy dia latsaka katerena lava ny firenentsika. Zany hoe ianao tsoko mitady tombontsoa anao fa tombontsoa ny firenena malagasy. Efa zareo tianao business lava, tianao an'izao lava, tsy mety reny. Donc zany a amin'ny fizahantany a anisan'ny zavatra voalohany dia ny resaka fitaterana anabakabaka. Tamin'iza ministre ny fizahantany soroko le ministre nandimby ana fa nanao conférence internationale atao amin'ny Carleton zay nitongavan'ny bailleur rehetra dia zako nahita le thème hoe le tourisme seul peut-il développer Madagascar. Zany hoe fizahantany irery ve dia afaka mampandroso ny firenena. Zay le thème. Dia roa andro alohan'iny moa zany solonan'ny gouvernement dia zako zany anisan'ny lasatra fa nanaiky le ministre sorako azy dia nandimby ana monsieur Brunel député ankehitriny vice-président ny assemblée. Izy zany teny hoe tohizy foana le acte io atao le zavatra dia tanatin'io a zavatra mazava dia ny fifamoivizana anabakabaka sy ny fifamoivizana terrestre atao faran'izay malalaka faran'izay tsotra. Zany hoe tsy normal atsika aveto anao makany Tomasina dia mandoa hatramin'ny 1 million d'ariary indraindray nefa ny 45 minutes de vol nefa ny tokony any amin'ny 200 000 ariary. Zay mahatonga amin'ny vahoaka malagasy tsy afaka amin'ny voyage. Firy amin'olona eto Antananarivo efa nahita an'izany nosy be zany vitsy dia vitsy. Firy any amin'ny vahoaka nosy be efa nahita Antananarivo vitsy dia vitsy. Tsika zany atao anatiny zany tsy serasera tsy afaka amin'izany satria le politika tsika momba ny fizahantany zany na fizahantany eto anatiny na fizahantany hoe tsy laharam-pahamena. Tsika zany raha naturel ho an'ny Madagascar dia deux secteurs tena hoe naturel vocation naturel atsika. Agriculture aloha voalohany dikany agriculture fambolena zany dikan'izany anatin'izany ny jono sy ny fiompiana iny voalohany. Fanjakana ankehitriny ve mba miresaka momba an'izany? Jamais. Fanjakana ankehitriny zavatra resahany dia anamboatra stady. Andrasana fanjakana ve anamboatra stady? Fanjakana ankehitriny rehefa ny zavatra resahany dia anao immeuble anankiray privé ne manao an'izany ameo voly sehatrasa le privé fa tsy hoe zavatra andeha foninao dia jereo fa na hainao fa raha vao hôpitaly manara-penitra ony dia ampiny fitondrana hony tamin'ny toerana sasany fa raha vao hôpitaly le tsotra zany dia tsy ampina. Ampio le hôpitaly rehetra indrindrandrindra le fa teo taloha reny satria reny tena hôpitaly ngeza reny tena raha mitondra jarabrika amin'izany anao dia tena hoe mampandroso le firenena fa tsy hoe amorona zava-baovao foana satria hoan'ny voninahitra anao non ny firenena tsy njovana fa voninahitra anao zany tokony rehefa ianao filoam-pirenena zany dia efa nahazo voninahitra anao zany. Efa vadika siafy ianao fa maranako ny resaka fizahantany teo satria tiako insister kely manisitra anao any Frantsa asa raha efa ianao ny vaovao fa ny 20 isanjato ny karaman'ny hôtelier rehetra dia hoalohan'ny fanjakana hatramin'ny farany taona zany zava-misy afaka nataontsika zany manao ahoana subvention antsika zay ny verenako mialatsy aminao fa marina ny teninao teo misaotra mesure tokony raisiny fanjakana dia tsotra lafiny fahasalamana efa resantsika tsy verena ntsony fa ny lafiny ara économique raisiko ohatra izy daholo nareo ny hôtel sy restaurant mijaly tanatin'ity confinement zarizary ty sy tsy tiako miteny an'le confinement satria tsy izy io bref dia teny ohatra hoe za hôtel zao zao nisy mipiasa ato amiko dia rola reo tsy hinan-kanina efa bolana bon ok aloha raisinay roa volana amin'ny karamany zareo dia amenainareo dia nareo koa mba mahazo fanampiana kely
zay ny tena izy zay ny zavatra mitranga amin'ny plan de relance ataon'ny Union européenne io misy 700 milliards de dollars io zany io plan de relance io izy koa nareo za koa maçon be zao maçon tsy miasa ingénieur tsy miasa malantona lako ny mpiasa madinika tsy miasa reny raha ohatra zareo ka mpiasa légal dia afaka raisina daholo ny orinasa misy anazy dia amena le fanampiana io fanampiana io efa nataon'ny groupement des entreprises de Madagascar ane hoe ny zavatra tadiavinay de 300 millions de dollars jerevinao ny vola azotsika ohatrinona dia zay ny tadiavin'ny zareo mba ahafany mirelancer ny activité azadiny fa renao miteresaka geste barrière dikan'izany mila mividy gel izy zany dikan'izany mila mividy masque izy zany dikan'izany mila ena ny olona miasa fa hoe miasa ny ampahany rahapizo ndray miasa ny ampahany misy fentsaikany arabola daholo zany dia izy nefa andohany reny tena ny fanjakana hoe nareo tsy mahazo mandroaka olona oke tsy mahazo mandroaka fa ahoana ny afanay mandony karamany dia raha misy fanampiana avy amin'ny fanjakana andohavana ny karamany dia milamina zay mahatonga anako hoe manomboka androany mbola very koa ny atreto mbola afatsika manao an'izany avokoa ve reny vola voaraitsika reny tsisy olana Roland Ratsira tsisy olana efa voalazako teo fa tsisy fanaramaso satria ny fitondrana izy ao anatiny ara tsy afaka mifampiteny dia lasa tsy any amin'ny raharam-pamena ny vola zay natonga ministre ny tafavoaka ministre fahasalamana fa ny premier ministre dia tokony anisany mba afaka miteny fa premier ministre koa zany ohatrany hoe tereny zavamisy angambany hoe tsy haiko ankaiky ny filoam-pirenena dia tsy miteny fa iny rangahy iny fatako araka ny fahafantarako anazy dia izy olona niasa tamin'ny BIT niasa tamina resaka fitantanana manara-penitra ary mandeha amin'ny tokony ho izy kanefa n'izao miala tsindry miala fondro fa tena tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ary indrindrandrindra io moa zany salama mampome sy hafahafa le resaka bonbon fa iny resaka bonbon iny azadiny fa ministre zay olona tsy fantatra olona tsy haritako tsy fantatra kory ny anaran'le ministre fa tsy nanao tsy izy rery nanao soniana resaka bonbon fa nanao soniana tamin'le izy ministre ny atany dia ministre ny fitantanam-bola miara-manao soni amin'le bonbon hoe avoao ny vola anaovana le bonbon dia tsisy appel d'offre fa marché de gré à gré niara-nanao soni izy telo zay le mahatonga na hoe le firenentsika zany tsisy le mangarara fa tsisy be tokoa ianao zany raha misy fanapakevitra raisinao nefa misy olona maty eto Madagascar zany tsisy olana fa jerevinao nefa Edouard Philippe zao voavoaka ny gouvernement dia voany enquête hoe manina tsy ampy ny masque dia voany enquête ny ministre taloha efa telo taona lasa mbola anatina enquête eto amintsika tsisy an'izany zay ny tena mampalahelo hoe tsisy miaro zany le vahoaka zay mahatonga anako andeha manomboka amin'ny ty herinandro ambony ty dia hijery akaiky ohatra le vola farany azo dia raha vao tsy mandeha amin'ny hôpitaly io dia tsy mandeha amin'ny fanampiana ny seratra fizahantany ary ny seratra privé dia tsy tsaratra tabataba ary vitako mihitsy za rery anagataka rendez-vous amin'ny filoam-pirenena ako fatako fa tsy ho raisiny ako satria tsy tiany le zavatra teneniko fa tiako fata amin'ny vahoaka malagasy fotsiny le zavatra teneniko hoe zao fiarovana ny olona rehetra dia za misy angataka Roland Ratsiraka hoe subventionné reo hôtel sy restaurant reo amin'le vola azotsika fa efa prévu an'izany io fa zavatra ny valinteny nomaly mako dia hoe afaka mindram-bolona reo ny mpiasan'ny fizahantany dia hoe un mois de salaire zany nefa nataon'olona zany nandritra nefa bola izy tsy ny sakafo tsy nandray karama donc zany tsy maintsy mindram-bola izy ahoana ny afany mirembourser dia asianao mindrana indray zany dia rembourser tsy vaolana zany le vaolana tena izy avao voalazako zay